Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Sorona! Nosoratan'i Voamboana Varungy. Hovelomin'i Ony Mihaja Nirina. Niravo. Anja ary Liva. Olosoa. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Sinez. Ary Liva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa. Anja ary Liva. Andro fahefatra. Saika notifiriko mihitsy hoa fa nasaina kely fotsiny aho dia nataoko tifi-danitra. Zany ilay vaovao ratsy ry neny ka inona no tokony hatao? Ho vonoina izy ka ianao no handatsaka ny ainy e! Neny? Dia ho vitako ve izany e? Tsy maintsy manao izany ianao ry Fandra raha te handova izao harena sy fahefana rehetra izao a! Angaha kosa tsy misy fomba hafa hamaizana azy e? Na farafaharatsiny mba ireo botom-piambiny ireo no manao an'izany fandatsahana aina izany ka! Raha faizina fotsiny a, dia mety hanita-tsaina hifankatia foana. Teo aho mantsy no niala ary fantatro tsara izany herin'ny fitiavana izany. Fandra, te handova ve ianao sa tsia e? Izany ve moa dia ho anontaniana e? Mazava ho azy fa eny avy hatrany no valiny. Raha marary mila fanafody ianao dia iza no mihinana an'ilay fanafody? Hum, tonga dia vatany ny resaka ry Neny a! Aza asiana sasy teny ohatran'izany. Tsy azo atao ry Fandra ny mibaiko ray aman-dreny fa mba ovay aloha ilay fomba firesaka a! Zaza mba adidinao mihitsy amin'ny fomba firesako a! Miala tsiny aho raha nahatezitra an'i Neny ny fiteniko e. Fomba fiaina tokony anananareo zanaka ny fanajana ray aman-dreny a! Azavaiko ary ny resako teo. Mm. Rehefa te hahazo zavatra tsy nisasarana ianao a, dia tsy maintsy manao sorona. Olona no takiana amin'izany. Ka ny tambin'ny fandovana dia ny ain'ilay naharin-doza io. Tsy maintsy mizatra milalao aina ianao raha te ho toa ahy sy ny rainao. Raha tsy manao an'izany ianao a, dia tsy mandova na dia tapa-tsabatra iray aza. Eny fa na dia boto iray aza. Aleo re fa ho eritreretiko lalina izay e. Eritrereto tsara mihitsy fa tsy fombanay loatra ilay mandidy ny safidin-janaka e. Oadray, fa inona izato maharivo anareo mianakato izato e? Hmm. Eo aloha nareo ry dada sy neny fa aleo handeha kely aloha. Mhm. O Ranivo a, inona ny resaka aloha teto fa toa ketraka be ry zazalako? Nilaza zavatra momba an'i Noro izy iny teo e. Mhm, mhm. Nisy hevitra natolotro azy ka mety tsy zakany ilay hevitra dia iny nijaingijaingy iny fotsiny ilay kely e. Hmm. Ka eh, resaka hoe ahoana izany Ranivo a? Ilay hevitra nomeko azy io ve no anontanianao sa inona e? Ka ilay resaka momba an'i Noro no tiako ho fantarina e. Hay. Huh, misakaiza amin'ilay Nary iny hono ny zanatsika e. An? Hein, inona koa ary izany ataon'i Noro izany e? Aa, izany aloha dia ho nofy raha mbola izany no eto an. Ilana fandraisana fepetra hentitra izany ramatoa ty a. Ahoana ary Mirana? Ahoana hoa ny hevitrao e? Mba tovolahy ange ry Nary ireny e. Ahoana retsy izany a? Eny hoa. Raha vazo mitovy ihany tokoa ve retsy dia hitana rano a? Eny e, ohatry ny tampoka kosa aloha ilay resaka ka tsy dia omena tsiny izy e. Afaka mieritreritra tsara ianao ry Mirana. Eh, tsy misy manery ny safidinao akory eo. Tena ilana fanerena mihitsy rehefa tsy mahalala an'izay hahasoa azy izy Rakoto a. Fony izay taty ireny, mbola tsy nahita zava-doza nataon'i Nary aho na teo amin'ny hevitra na teo amin'ny fihetsika. Eny e. Tena laniko 100% raha izy no vinantoko ko. Tsy hoe mandà akory na manaiky raha mangina fa mieritreritra ny toetrako sy ny an'i Nary aho dia lasa saina. Azo ambara ho zaza hendry izy, fa izaho kosa heverin'ny olona ho pelika. Eo no mahasaikatra ahy. Hum. Olona malala-tsaina Nary ka aza dia manahy ianao ry Mirana a. Ka mba miovà amin'izay koa ianao amin'io toetra pelipelika mahatsiravina io e. Aza omena ohatra ratsy ny zanaky ny natiorantsika retsy a. Efa fantatry ny Nary ve nefa izao resaka izao? Eh, izany hoe efa nandefasako taratasy ihany izy aloha e. Eh, tsara ho fantatrao fa efa niresaka mialohan'izao dinika izao za sy Raivo reninao. Za no nanipitsipy resaka taminy e. Dia ahoana tokoa ny valin-taratasiny? Mahagaga aloha fa tsy manisy resaka momba an'izany mihitsy izy tamin'le taratasy vitsy nalefany e. Ohatran'ny tsy misy akory aminy le resaka. Hitanareo amin'izany ary ny hevitry Nary e! Aleo ary Neny hionona fa tsy tiany ka. Fantaro fa asa fanompoana ange no ataony any ka mety mbola sahirana izy e! Tsy mitombina izany fanazavan'i Neny izany e! Ahoana? Tsy tiany ary Dada Rakoto ka aleo tsy resahana intsony ny momba ny fanambadianay a! Hum, mety misy antony tsy fantatsika any fa aza dia manary toky ohatr'izany e! Efa ho vita ange izao ny fanompoany any dia rehefa aty izy manazava momba an'izany rehetrarehetra izany e! Marina mihitsy izany tenin-dRakoto izany e! Izay ange hoa e! Mbola tsy ny vavany no niteny hoe tsy tia an-dRiko izy. Hum, aleo mihitsy izy mivantana no miloa-bava an'izany vao mionona isika e! Sorona! Nosoratan'i Voambona Varongy. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Niravo. Anja Arliva. Olosoa. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Sinaiza. Arliva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa. Anja Arliva. Mbola hitohy.